feno 10 taona ny fiaraha-miasan'ny États-Unis sy Madagasikara. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely ny talata 10 aprily 1712 ny hetsika anamariana izany izay aharitra 2 andro nampitondraina ny anarana hoe America Week. Nanome voninahitra ny fotoana ny ambassador américain ny son excellence Robert Yamate sy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra Lalora Valomanana notronon'ireo avy amin'ny androm-panjakana isan-tokony sy ny olo-manakaja maro. Nomarian'ny ambassador ny États-Unis nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony fa tsapany ny fiovan'ny tanàna n'Antananarivo ary nisaorany manokana ny fiadidiana ny tanàna n'Antananarivo tarian'ny ben'ny tanàna Lalora Valomanana. Fantatra tamin'ity lanonana ity fa tamin'ny taona 1970 nandritra ny nanjakana Rasoerina no nanapa-kevitra hivelatra amin'ny any ivelany ny fanjakana teto Madagasikara. Saingina izany aza dia tsy omena vahana ny vahiny eto amin'izany firenena malagasy izany. Ny 17 febroary 1770 no vita sony voalohany ny fifanarahana teo amin'ny États-Unis sy Madagasikara. Ary izany firenena Amerikana izany ihany koa tamin'ny taona 1970 no anisany nanaiky voalohany ny fahaleovantenan'ny firenena malagasy. Fantatra fa dia nijoratra ny États-Unis ny amin'ny fanohanana ny vahoaka malagasy ary nikaroka ny fomba hanatsarana ny fiainan'ny olo-pirenena sy ny anamafisana ny fifandraisan'ny vahoaka rototra. Ankehitriny dia misandrahaka amin'ny lafiny maro ny fiaraha-miasa, eo ny fahasalamana toy ny ady amin'ny tazomoka sy ny tontolon'ny reny sy ny zaza. Ny sampatraraha ny firenena Amerikana momba amin'ny fampandrosoana na ny USAID dia miasa mafy tokoa satria efa mahatratratra ny amin'ny $1.7 ankehitriny ny fanampiana noentiny izany USAID izany ho an'ny vahoaka malagasy. Mamatsy vola eo amin'ny sehatry ny tsy fahampiana ny antsimo ny Amerikana izay efa mahatratra ny amin'ny $9.3 hatramin'ny taona 2024 manampy ny tantsaha miady amin'ny fanondranan'olona antsokosoko miara-miasa amin'ny fikambanana iraisam-pirenena samihafa ihany koa mba hanomanana fifidianana madio sy malalaka amin'ny taona 2024. Nandritra nyity lanonana ity ihany koa no nampatsiahivan'ny ambassador américain ny tontolon'ny AGOA izay efa nahatratra $20.3 ny vola vokatry ny fanondranan'entana teo amin'izany sehatra izany nandritra ny 3 volana voalohany. Teo ihany koa ny fanampiana 30 mégawatt amin'ny angova ampiasaina etsy Mandroseza ary ny asan'ireo mpilatsaka sitrapo izay mahatratra 720 ireo mpampianatra eo amin'ny sehatra izany ary ao anatin'ny fotoana fohy ihany koa no andraisan'ireo mpilatsaka sitrapo na ny Piscor miisa 70 ny andraikiny eto Madagasikara. Tsara manamarika fa nisy ny artista américain izay nanafana ny fotoana tamin'ity fotoana ity.